Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Asivy andro ny famindram-pon'Andriamanitra, andro fahavalo. Mivavaha isika ho an'ny fanahy ao amin'ny afo fandiovana. Hafatry ny Tompo, Ento aty amiko androany ireo fanahy ao amin'ny afo fandiovana, ary asitrio ao amin'ny hantsana mangetsingetsoky ny famindram-poko izy ireo, mba ho hamaivanin'ny rako mandriaka ny fijaliana. Mamiko tokoa ireo fanahy fadiranovana ireo, mandritra ny fijaliany manonitra ny fahotana noho ny fitsaran'Andriamanitra. Eo am-pelatananareo ny fahefana hitondra fanalefahana ny fijalian'izy ireo, raha manovo ao amin'ny tahirin'ny famelan-keloky ny Fiangonana sy manolotra fanatitra fifonana ho ahy ianareo. Ry Jesoa be famindram-po izay milaza hoe, Aoka ho mpamindra fo toy ny Rainareo mpamindra fo ianareo. Mitalaho aminao izahay, raiso ao amin'ny fonao feno indra fo ny fanahin'izay maminao, ao amin'ny afo fandiovana, manefa sazy noho ny fitsaranao. Aoka ny ra sy ny rano miboiboika avy amin'ny fonao hamono ny afom-piadiovana mba hisehoan'ny herin'ny famindram-ponao. Ry Ray mandrakizay ô, topazo maso antra ny fanahy mijaly ao amin'ny afo fandiovana, ary noho ny hasin'ny fijalian'ny Zanakao sy noho ny alahelo ary fahoriana nameno ny fony masina, mamindrà fo ry Tompo, ho an'ireo izay rehetra ao ambany fitsaranao. Mitalaho aminao izahay tsy hijery ireo fanahy ireo afa-tsy ny ao ambadiky ny ferin'ny Zanaka malalanao sy ny hatsaram-ponao ary ny famindram-ponao tsy misy fetra. Amen. Niala aina Ianao, ry Jesoa, fa ny aina dia nigororoana ho an'ny fanahy rehetra, ary ny ranomasin'ny famindram-ponao dia nisokatra ho an'izao tontolo izao. Ry Loharanom-piainana, famindram-pon'Andriamanitra, tsy takatry ny saina, rakovy izao tontolo izao, ary mitosaha tanteraka aminay Ianao. Ny rano sy ra izay nigororoana avy amin'ny fon'i Jesoa, izay tonga famindram-po ho antsika. Matoky Anao izahay. Ny rano sy ra izay nigororoana avy amin'ny fon'i Jesoa, izay tonga famindram-po ho antsika. Matoky Anao izahay. Ny rano sy ra izay nigororoana avy amin'ny fon'i Jesoa, izay tonga famindram-po ho antsika. Matoky Anao izahay. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny ra, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny ra, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny ra, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny ra, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny ra, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ny Ray mandrakizay, izay mpamindra fo tsy misy fetra ary feno fiantrana tsy mety lany, jereo am-pitiavana izahay ary ampitomboy ny famindram-ponao aminay, mba tsy hamoy fo na ho kivy amin'ny andro sarotra, fa amim-pitokiana lehibe, mba hanaraka ny sitraponao masina izahay, izay fitiavana sy famindram-po mihitsy ihany koa. Ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.